Besoin d'infos? Un CIV Radio. Tomklasy tomkvavy ny fotoanan'ny vaovao maraina eto amin'ny radio antsiva ireto ny lohateny sy nametrapelana omaly ny governement tatarian'ny premier ministre Tsai Christian manohy ny fampandehanan-draharaha andavanandro kosa ny ministra tsirairay mandrapitsanga ny governement vaovao apetraky ny filoham-pirenena zandary sy miaramila misa sivy ary pentanana misa roa olontsotra dimy no natolotra ny fampanoavana omaly tompony andraikitra tamin'ny raharaha afaka nankeriny ny tranga tany ankazo be ankoatra izay dia arahantsika to anatin'ny fampalalam-baovao ihany koa fa dia efa manomboka mijinja vary ireo mpamboly vary aloha eto amin'ny lemaka be tsy mitatatra amin'izao tsara ny vokabary hoy izy ireo ny tombo hatramin'ny 25% ny vokatra raha oharina tamin'ny taom-pambolena teo aloha ny vaovao hafa kosa indray amin'izao ankatoky ny fety izao dia mila mitandrina ny rehetra amin'ny sakafo hoanina hoy ny mpitsabo tsy tokony hihinana mihoatra ny tokony ho izy isoroana amin'ny aretina hoy hatrany ny fanadihadiana izay natao tamina mpitsabo androany Alakamisy raika amin'ny 20 desambra taona 2020 sy 2020 miaraba tompokilasy tompokivavy ary manasanao anaraka ny vaovao eto amin'ny radio antsiva tojora andriary malala no etsy amin'ny lafiny ara teknika haingo malala natalia kosa no anolotra ny vaovao amin'ity maraina ity avy hatrany dia ny tatitry ny filankevitry ny ministra izay no tanterana omaly no anokafantsika izany omaly 20 desambra izany ny filankevitry kevitry ny ministra voalohany notarian'ny filohan'ny repoblika Andriamatoa Andry Rajoelina amin'izao fepitopesany vaovao izao ny arahabasy tamin'ny anaran'ny governementa iray manontolo ny premier ministra lehiben'ny governementa Andriamatoa Christian Tsai tamin'ny fametrahan'ny vahoaka malagasy indray ny fatokisana taminy hitantana ny firenena ao anatin'ny 5 taona manaraka no mafisin'ny filohan'ny repoblika ireo andry telo goavana iorenan'ny fomba fitantana tanana ny firenena ao anatiny ity fepitopiasana vaovao ity ny fampandrosoana ny maha-olona sy ny fanaovana laharam-pamehana ny lafiny sosialy ny vahoaka malagasy ny fampiroboroboana ny indostria sy ny famoronana asa ny fametrahana fanjakana tsara tantana amin'ny alalan'ny fanavaozana ny rafi-pitantanana ny asa-panjakana sy ny ady amin'ny kolikoly maro arak'izany ny fiovana sy rafitra vaovao izay atsangana mifanarika amin'ny fanatanterana ireo andro telo hitondrana ny firenena ireo mba hahafahana manafaingana ny asa ihany koa fepetra entitra maromaro no noraisin'ny filankevitry ny ministra omaly anamariana izay fanomboan'ny fepitopesana izay ary anamarika ny drafitrasa 100 andro voalohan'ny fitondran'ny filohan'ny repoblika fanaovana maimaimpona ny fanaovana fanabeazana izana ho an'ny renim-pianakaviana isan'ny noresahana izany ankoatra izay hotsinjovina manokana ireo tokantrano tena sahirana ka isy ny fampiofanana azy ireo mandritra ny 3 volana amin'ny fambolena sy fiompiana ao anatin'ilay teknika pfomvoja izay efa nahitana vokatra tsara tany amin'ny firenena afrikanina maro omena tany hahafahana manangana trano sy tanimboly izy ireo mba hahafahany manorina fiainana vaovao mifototra amin'ny fambolena sy fiompiana ary jono ao anatin'ny tetikasa titre vert afaka 5 taona raha vao aja daholo ny fepetra sy ny fitsipifehezana apetraka amin'ireo fianakaviana mpisitraka dia ho lasan'izy ireo tanteraka ny titre fananantany nomena toromarika hanomboka ny asa avy hatrany ny ministra voakasika efa hita ny tanjy anaovana ny tetikasa isoroana avy hatrany amin'ny fifantenana ireo iroso avy hatrany amin'ny fifantenana ireo fianakaviana tena sahirana isitraka ny tetikasa isy ny fiaraha-miasa amin'ny mpiara-miombin'antoka avy any ivelany anaovana ny fampiofanana sy fananganana trano prefabrike ho an'ireo fianakaviana tena marefo ireo hiparitaka manerana ny nosy ity tetikasa ity ary anomboka tsy ho ela ny fampiofanana
toizana ary aparitaka manerana ny nosy ny fanavaozana ara etao arakajimirindra ny carnet bokotany efa misy ny drafitra fitsinjaranana planine de déploiement anomboka avy hatrany amin'ny volana janoary ho avy izao eo amin'ny lafiny fanofanana arakasa sy fampananana asa kosa dia hojerena ireo karazana fanofanana azo atolotra ny tanora sy ny vehivavy ary apetraka ny drafitra nasionaly momba ny fanofanana arakasa ka hojerena manokana izay tokony hofanina sy mpampiofana ny tanjona dia ny anana ny tanora sy vehivavy tsirairay avy asa afahany mivelona ka ampidina ny tahany tsy fananana asa makasika indray ny fitantanana eny anivon'ny fokontany dia hisy ny fanavaozana ny biraopokontany ary apetraka ny mity loharano andrindra ny lafiny ara-tsosialy sy ara-piarahamonina eny anivon'ny fokontany isan'ny hofidiana hompikambana ao anatin'io komity io ireo mpiasa mpanjakana misotro ronono avy amin'ny sehatra samihafa sy ireo ray aman-dreny eny anivon'ny fokontany eo anatrehan'ny fidangan'ny vidim-bary izay efa tsy zakan'ny vahoaka intsony dia nanome baiko entitra ny filohan'ny repoblika ny anampiana azy ireo atao anaty fotoana fohy amin'ny alalan'ny fivarotana ny varomora hotohizana ary ho atsaraina ny fanomezana masomboly sy zezika ho an'ny tantsaha amafisina ihany koa ny lafiny fandriam-pahalemana ka tokony afaka manao vonjitaitra avy hatrany ny mpitandro ny filaminana raha misy ny tranga tsy fandriam-pahalemana farany atao ny ezaka rehetra mba tsy hampiendanja be loatra ny sandany ariary ankoatra izay moa dia nanolotra ny famitra-pelan'ny governementa tarihy Andriamatoa Prime Ministra araka ny fanajana ny fenitra repoblikana ary noraisiny ny filohan'ny repoblika izany famitra-pelana izany mandrapitsanga ny governementa vaovao nefa dia manohy ny fampandehanan-drara andavanandro na ny affaire courante ny hampikambana ao amin'ny governementa na metra-pelana izay no hitantsika misongadina tao anatiny izay tatitry ny filan-kevitry ny ministra izay fa nambarantsika tao anatin'ny lohatenim-baovao kosa fa nisy izany ny zandary sy miaramila tafiditra tamin'ny rara fakanan-keriny ny tranga tany Ankazobe noraisin'ny zandarimaria sampanamisana ny eloka bevava an-tanana ireo rara fakanan-keriny tany Ankazobe tamin'ireo olona valo lasan'ny jiolahy roa sisa no tsy mbola vositra ary voasambotry ny zandary ireo mpitandro ny filaminana misa sivy ahitana miaramila sy zandary olontsotra dimy ary benitanana roa voalaza ho pretendro amin'ny jiolahy nahatrarana balana kalaknikov roa ambiempolo izany tany amin'izy ireo nokasaina omena ireo olon-dratsy tany amin'ny sasany tamin'ireo mpitandro ny filaminana ratsy ahivina ny 4 desambra no efa nisy izay etsika no tanterahany zandary tany an-toerana etsika fampandritany ataony zandary eo amin'ny distrika Ankazobe izay tarihan'ny manamboninahitra lieutenant colonel izay nahitambokany izany ankehitriny samy natolotra ny fitsarana any an-toerana omaly avokoa ireo rehetra voasambotra tamin'izay raharaha izay ny fanazavan'ny colonel Raoul John Natojo komandan'ny vondrotompilehovan'ny zandarimaria Analamanga no arantsika toy izao. Misy moa zany nivokatra efa azo tamin' izany na teo amin'ny resaka fanakadiny investigation na teo amin'ny resaka opérationalité ka natratrarana an'ireo olona zay mpiraiantoka tamin'ny fakanan-keriny. Ny vokatra azo lazaina fa voalohany dia reo olona voatazona tany reo efa mivoaka ny ankapitsahany anakiroa sisa mitazonny ireo mpanao an-keriny any mariako fa ny sasany tamin'ireo anakelina tato afara zany tao anatin'le valo ambiny tany a dia ny anakiroa tamin'ireo any anakiroa mivoaka voalohany no nanjovolany fianakaviany fa ny ankoatran'izay zany a dia ny vokatry ny pression zay misy sur terrain zany ataony mpitandro fitaminana ny fokon'olona sy ny soterampanjakana sy ny olom-boafidy dia izay nampatonga reo daalo eo namotitra ny ireo olona reo zany ireo olona
Fanadiadiana manokana kosa indray momba ny fambolembary eto amin'ny lema kibe tsy mitatatra. Manomboka efa mijinja vary ireo mpamboly vary aloha eto amin'ny lema kibe tsy mitatatra amin'izao. Tsara ny vokabary amin'ny ankapobeny raha ninambaran'izy ireo ny tombatra amin'ny 15 isanjato izany raha oharina ny tamin'ny taom-pambolena teo aloha. Ampy ny rano teny an-tanimbary antonony ny fiavian'ny orana hoy ireo mpamboly. Tsy misy ahina intsony ny vary aloha satria efa miteraka avokoa ny vary ho andreo mbola tsy mijinja izany dia amin'ny fiandohan'ny volana janoary farafantarany no iroso amin'izay fijinjana izay. Andriamatoro Andriamihaja Jean, mpamboly vary aloha amin'ny faritra Idinta sy Lanera eto amin'ny lema kibe tsy mitatatra no mitondra fanazavana. Raha ny vary aloha zany eto amin'ny lema kibe tsy mitatatra amin'izao fotoana izao dia efa saika tapiteraka daholo ny vary rehetra. Ety amin'ny faritra avaratra aloha zany efa misy mijinja tsirairay mbola vitsivitsy. Manomboka mihitsy izao efa herinandro angamin'izay efa nisy nandeha tsikelikely le vary masaka moa dia efa mijinja ny olona. Voalohany olona mafy aloha izy zany dia nanetsa ihany koa lasa loloa, izany hoe amorona fidiran'ny rano ny tambarina dia vao niditra ny rano dia efa nanomboka nanetsa izy. Raha ny vinavina so manomboka kelikely eo zany ny volona janvier. Afaka herinandro janvier zany dia efa atao hoe tonga dia efa betsaka no mandeha. Fa manomboka mitsina zany ny olona raha afaka herinandro ny tombo avao. Ny vokatra aloha raha ny fijery azy amin'izao dia tsara, tena tsara, tena tsara no nisy ataona mihitsy satria nanara-po tsara tamin'ny rano zany moa tsara ilay fiavin'ny orany. Raha ny vinavina zany atao hoe mitombo any amin'ny 15 ka hatramin'ny 20 isanjato any mihitsy ny vokabary amin'ity raha ty amin'ny vary aloha. Ny rano atambary zao a ny raha ny ireny faritra Dinta sy ny mena tsimon'ny avaratra Momanarina iny zao dia kely kely ny rano, zany hoe efa tsy dia mila rano tsoa moa zao raha ny tena marina. Efa atao tsy nanambato lampy zao somary misimisy kely fa rano tsy atahorana zany le izy. Raha misy ara ny orana tsy mampaninna azy mihitsy hatramin'izao aloha. Tsy miandro orana tsony raha fambolem-bary, tsy miandro orana tsony, tsy dia mila orana tsony zany zao ny tena marina. Efa miomana amin'ny fiatrehana ny fijinjana kosa ireo izay mbola tsy miroso amin'izany amin'izao. Ao anatin'izany ny fanangonana ny fitaovana rehetra ilaina hitaomana ny vary. Tsy tokony hiova ny karamany mpitsinja vary fa 6,000 isan'olona ihany raha ny fanadihadiana hatrany. Efa manomboka miomana mihitsy ny olona amin'izao manangonangona ny fitaovana rehetra entina miasa. Ny kofehy famatoram-bary, ny ara-pitaovana rehetrarehetra zany sy ny ara-bola koa moa dia efa tsy maintsy homanina daholo zany rehetrarehetra zany. Amo matetika ny olona tsy dia manena tsony, tsy dia manena satria mba jerena ihany le fiainan'ny olona zany hoe efa le fiainana mafy izy karamana le antsy satria ny akabetsahan'ny olona miasa ity dia olona vahiny hoe mba hitady vola zany le andralahy ity dia tsy dia manara ohatra an'izay ny olona fa mba mifampitsinjo ihany. Dia matetika tsy raha tsy dia hoe hitairana ny rano zany dia mipetraka amin'ny antonony ihany ilay izy. Ohatrinona moa izay? Zao zao nanaovan'ny olona aloha 6,000 ny olona iray zao. Arakaraka misy tsy manaiky ilay zareo raha tsy hoe mampiakatra kely ianao fa misy efa mahazatra moa takany anay zany efa mahazatra hoe rarahana folilahy dia folilahy ihany manao an'io na mateviny io na manify io na vokatra na tsy vokatra ny vary dia tsy manaiky zareo raha tsy izay dia efa tapaka amin'izay dia izay foana ny fipetrany. Raha atao moyenne dia raha hatramin'izay mahazo eo amin'ny 6 taona isaky ny hektara fa amin'ity kosa mety tafakatra ny amin'ny 7 taona 7 mahery ary isaky ny hektara zany ny ety amin'ny vary aloha ety amin'ny tapany avaratra.
fanalamakiny rivotra kosa ny vary ho an'ny manodidina ankazo manga sy akorondrano andranomahery atahorana ho simba tanteraka ireo vary ireo ka tsy maintsy nojinjaina na dia tsy tena masaka tsara aza ao iny fanadihadiana izay natao tamin'ny mpamboly vary aloha ao an'ny tetsy akorondrano andranomahery efa mampakatra mihitsy aloha izay fa tratran'ilay rivotra dia nylamaka daholo ilay vary zany hoe tokony mbola tsy ampiakarina ve fa manirako tsy ampiakarina fa fotoana mihitsy izao koetranareo hitany eo avaratrany i izao dia miandry kely amin'ny herinandro dia masaka tsara ina petraka an'ilay hoe nylamaka ilay vary tsy mety masaka tsara dia maninona izy izany avy eo lasa misimisy akofo lasa be akotra izy fa sasa izao ilay tsy milamaka dia tonga dia vetimbary mihitsy satria tonga dia masaka tsara mihitsy izy amin'izay fa nanomboka viana ny tena hitany lamaka be ilay izy dia tsy maintsy vao tapitapy mendrika izy dia efa nylamaka ho viana izao izay efa ray volana angamba ray volana izay fa ny ankoatra n'ilay nylamaka tsara ihany ve ilay vokabary tsaraka tsara mihitsy izy tamin'ity e vokatra mihitsy vary tamin'ity na dia mafimafy ihany ary fanaovana azy inona no hitanareo mpamboly hoe mahatsara an'izay vokabary izay tsy maina ny tany ampy ny orana zany ampy tsara sady teo ampiterahana tratran'ny orana raha ho anareo manokana zao firy ara zao firy kely vilitrika kely tamimbary vilianay dia ohatrany ny ampahefany zany ny ohatrany ahoana ilay nylamaka tamin'ilay nambolena izy ray vala roa vala ambany avaratrany io izany nylamaka dia nyray vala sisa tsy nylamaka miaina ny vokatra rehefa milamaka izy mety ohatrany ahoana zao zay fiainan'izay mety hoe firy raha tokony ampiakatra ohatra hoe folgony dia lasa firy vola sisa dia lasa valo fatahorana mihitsy nda satria ilay vary efa tapy mindrika daholo varyny olona rehetrarehetra fa irina fotsiny dia isaorana an'andriamanitra rehefa mba matafakatra ny vokatra fa amin'izao ankatoko ny fety izao kosa dia mila mitandrina amin'ny sakafo hohanina ny rehetra hoe ny mpitsabo izay nanaovana fanadihadiana tsy tokony hihinana mihoatra ny tokony ho izy isoroana amin'ny aretina tsy voatery ho sakafo maloto ihany no mankarary fa rehefa mihoatra ny tokony ho izy no hohanina dia miteraka aretina na izany aza dia zava-dehibe hatrany ny fitandrona ny fahadiovany sakafo mila marinina hatrany ny sakafo hohanina mba tsy ho lany daty ka miteraka aretina docteur Fidy Barniaina mpitsabo no miresaka toy izao dia ny fisoroana tokony atao zany a dia tsy tokony hohanina sakafo lany daty ny sakafo efa simba ohatra hoe maniry bobongolo na efa masiso na efa miova ny lokony na efa mibotsina ny boaty fitoerana na arafesina ireny famonoana bibikely ireny koa pozina kadradraka na pozim-boalavo ireny koa tsy tokony ny an-dakozia satria raha mifangaro amin'ny rano na sakafo ireny a dia mety tena mahafaty mihitsy a ny tanana tokony madio foana sana amin'ny rano sy savony ny tanana rehefa mikarakara sakafo a rehefa isakafo ary fa avy any amin'ny fivoahana ny rano sotroina rehetra tokony rano avy nampangotrahana ary ny sakafo masaka rehetra tokony sakafo masaka tsara vao hohanina ny sakafo hohanina manta tokony voadio tsara amin'ny rano madio tsara ny moa izany rano madio zany rano avy nampangotrahana tsara dia ny raha vao mitranga ny fisehoan'ilay fanampizinana ara-tsakafo raha vao miandoa fotsiny hoe mararavy ny kibo na mitadindondo dia avy hatrany dia mamonjy dokotera avy hatrany satria mbola tsy fantatra zay mbola mety hoe fivoarany aorinan'izay fisehoan'ny aretina noho ny fihinanana sakafo ny farariana eo amin'ny ambavafo minitra vitsivitsy taorian'ny sakafo indraindray ihany koa mety ho maloloy sy mandoa mihitsy na mivalana raha ny fanampanazavana entiny ny mpitsabo amin'ny kapehany tokoa izany dia marian'ny olona amina firahana misakafo moa izany ny vety a dia mba hisorohana ny fanampizinana ara-pahasalamana mety fanampizinana ara-tsakafo azafady a mety mitranga
misy miteny hoe intoxication alimentaire iny zany de fanampisinana amin'ny ankapobeny. Misy ndray hoe toxie infection alimentaire, raha misy infection ndray izy a de misy otrikaretina zay mikroba no natonga an'ilay fanampisinana ara-tsakafo. Misevina kely fa mifisehon' zany moa minitra vitsivitsy na ora vitsivitsy a taorian'ny fiarahana amin'ny sakafo na zany amina ora anakiray mitrangana amina fianakaviana vitsivitsy na mety olona maromaro mihitsy a de fisehony zany a de marary amin'ny mavafo eo, mety manindrona, mety mangodika, mety otrindranny miolandreny, de indraindray izy mety maloloy na mety mando, indraindray mety mitarika amin'ny valana, de indraindray arakaraky ny abetsahany le fanampisinana na le karazan'le fanampisinana, indraindray misy torana mihitsy, indraindray misy mifanitona, indraindray le sy lasa mihenjana be vatana ary indraindray raha sanatria engany tsy tonga amintsika zany mety hoe misy maty mihitsy ary. Efa vonina amin'ny fitandrona ny filaminana kosa ireo mpitandro ny filaminana mandritra ny fetin'ny krismasy sy ny faran'ny taona hoy ny prefe an'Antananarivo ny jeneraly Ravelonarivo Angelo. Na izany aza tokony samy omailo ny rehetra amin'ny trano fonenany fa ny eny amin'ny elakelantrano sy eny an-dalambe no tena sany ny mpitandro ny filaminana. Tsy miova ny isan'ny mpitandro ny filaminana izay efa niasa nandritra ireny fihetsiketsehan'ny fisian'ny fihetsiketsehana an-dalambe teto amin'ny faritra Analamanga ireny any no misana ny fitandrona ny filaminana ao anatiny izao ankatoky ny fety izao. Manazava momba izay ny prefet an'Antananarivo ny jeneraly Ravelonarivo Angelo teo amin'ny micro ny Ajatina Randriamisaina. Tafiditra ao anatin'ny vaninandro ny fety faran-taona tsika izao de efa vonona tanteraka zany ny FDS zany ny MO zany amin'ny resaka sécurité, nefa na izany na tsy zany dia tokony samy mailany ny tsirairay a amin'ny sécurité ny trano sy ny rehetrarehetra zany fa ny an-dalambe sy ny anelakelantrano sasany moa iny asurevan'ny force zany ka samy tsika omailo dia mirary tsika rehetrarehetra mponina Antananarivo sy Analamanga anao fety sambatra sy ho tratrany taona vaovao 2024. Misy fevitra manokana ve raisina de efa mety manana chiffre vitsika hoe firy ny force ho ahetsika? Le force fa nahetsika hatramin'izay zany tsy de niova firy, eo amin'ny 6000 eo moa zany ny mobilisena tamin'ireny investiture sy ny namany ireny dia tsy de niova firy iny, mety mihana kely fotsiny. Ho an'ny région Analamanga moa miresaka ordre public moa zany tena andraikitra zany dia efa hitantsika ireny ny zavatra niseho teto amin'ny firenena tamin'ny alohan'ny fifidianana na nandritra ny fifidianana raha pre fifidianana dia nisaotra an'Andriamanitra fa dia manolamina soamatsara aloha ny anona vita soamatsara ny fifidianana dia manararoatra misaotra ny mponina Analamanga rehetrarehetra zany amin'ny fahendrena zay nasehon'izy ireo a da nandritrireny fifidianana ireny zany processus electoral ireny de engany mba ohatra izay foana ihany koa ny fihetsika rehetrarehetra zay ho ataony ny vahoakana Analamanga. Mbola mitoetra trany ny fepetra tsy fafana manatanteraka hetsika an-dalambe eto amin'ny faritra Analamanga. Tokony izy kosa ny fangatahana fahazon-dalana raha toa ka misy ny fivoriana ao anaty toerana mifefy hoy ny fanazavana rahantsika toy izao. Ny karazana manifestation zany dia efa miverina tanteraka anatin'le régime d'autorisation antsika izao. Dikazay zany tsy maintsy tokony hanaovana demande d'autorisation ny fihetsiketsehana rehetrarehetra. Dia mamaly zay na manaiky na tsy mamaly na tsy manaiky a arakaraky ny ataontsika le risika na menasy na trouble publique zany no hamalinay azy fa ny fihetsiketsehan'ny dalambe aloha zany dia tena suspendu tanteraka
fa ny anaty fefitra anaty trano iny zany mety mbola hodiniana ny fahazahoana na tsy fahazahoana azy mbola mipetraka foana iny ka mbola tsy leve iny fa mbola mitovy foana. Ny vaovao amin'izay fiatrehana ny fety izay misy ny fampiratiana jiro eny Antaninarenina manoloana izay indrindra dia misy ny fandaminana ho an'ny fifamovozan'ny fiara ho tapaka ny lalana eny Antaninarenina mandritra ny fampiratiana jiro karakarain'ny fiadidinan'ny repoblika araka ny fampafantarana nataon'ny fiadidinan'ny tanàna Antananarivo renivohitra. Manomboka omaly nanomboka omaly 20 desambra hatramin'ny 1 janoary 2020 isaky ny amin'ny 5 ora hariva izany tapaka ho an'ny fiara ny arabe Frantsa manomboka eo amin'ny CSI Antaninarenina tapaka ihany koa ny lalana rainy arivo manelanelana ny ministera ny toekarena sy ny fitantanam-bola sy ny hotel Le Louvre eo ihany koa ny lalana Ratsimilao manandrify ny paositra malagasy sy ny buffet du jardin misokatra kosa ny lalana Andram parkina Roxy BMOI Antaninarenina mitohy makany amin'ny metropole sy ny hotel Colbert izay fampafantarina avy amin'ny fiadidinana ny tanàna Antananarivo renivohitra hoitramo izay. Fa ny vaovao hafa kosa indray dia ny fahaizana miserasera mampafantatra ny Madagasikara no fomba iray ahafahana misarika mpizahatany vahiny ho avy eto amintsika ho ireo mpisehatra amin'ny fizantany. Nampafantarina omaly ny fisin'ny agence de communication Tropicom izay mifantoka manokana amin'ny sehatry ny fizantany sehatra moa izay ahafahany ireo mpandrara amin'ny fizantany mampafantatra ny momba ny Madagasikara isariana izay mpizahatany vahiny izay. Tanjona ny ampiroborobo ny fizahantany izay lalana iray mampivoatra ny toekarena isan'ny tanterahana amin'izany ny fanampiana ireo matianina amin'ny fizahantany isetona ny mpizahantany isy ihany koa ny fampiofanana azy ireo amin'izany. Ramatoa Jocelyne Andriamiarotsoa tompona andraikitra voalohany namorona ny Tropicom agence de communication no miresaka toy izao. Ny tanjonay moa zany a dia tsy inona fa dia ny ampiroboro ny fizahantany eto amintsika izay anisany a lalana iray ahafahana mamivoatra ny toekarena eto Madagasikara dia izay ihany koa zany manampy an'ireo a professionnel du tourisme ireo mba ahafahany miserasera anitona ireo mpizahantany avy any ivelany ho avy eto amintsika ary ihany koa ireo mpizahantany eto amintsika ihany satria betsaka ihany koa isika tsy malala an'izay arena misy eto amin'ity Madagasikara nosintsika ity dia izay ny tanjontsika izay efa napetraky ny ministry ny fizahantany moa hoe ho tonga retapitrisa amin'ny 2020 ny mpitsidika eto Madagasikara izay fizahantany avy any ivelany dia izay zany fandraisana anjaranay a amin'ny Tropicom. Ary ny manokana moa izany a dia ny traikefa izay efa teo aloha ihany a satria matetika tany ivelany foana moa izany no mipetraka fa rehefa tonga teto Madagasikara dia nahatsapa fa tena manana rena tsara tokoa isika dia eo ihany zany le hoe fitiavana te apaneo an'izay hoe Madagasikara tia tany mantsika izany tena manana arena tsara afaka seho amin'izao tontolo izao a dia amin'ny fomba hoana nafahana manao an'izay ny amin'ny fanampiana an'ireo professionnel du tourisme ireo satria izy ireo a no mamorona ireo circuit izay andehantsika mandray an'ireo mpizahatany rehetrarehetra izay tonga eto amintsika dia izay a no natonga ny hoe Tropicom. Ia karazany maro moa izany fanampiana azo bitinay a amin'ireo professionnel du tourisme izay eto Madagasikara anisany amin'izany a ny fanampianan'zay ireo a amin'ny création par ny identité visuelle ny resaka tambazotra serasera satria ireny moa izany izao no tena hoe ataontsika hoe otia ahafahana miserasera amin'ny any ivelany ihany kosa eto Madagasikara. Eo ihany koa ny solution digitale satria anatin'ny ère numérique tsika amin'izao fotoana izao dia manampy amin'izany izay mba hovita amin'ny alalan'ny fanaovana communication ireny ary indrindra ny tena mampiavaka ny Tropicom dia ilay fampiofanana ankoatra an'ilay hoe manolotra an'izay hoe service izay dia manofana amin'ny professionnel du tourisme ihany koa izay a mba ho maleo tena amin'ny fahaizana miserasera amin'ny any ivelany amin'ny tambazotra serasera sy manitona ireo mpizahatany.
Isany manahirana ireo mpandrara amin'ny sehatry ny fizahantany ny tontolo ny serasera ka izay no antom-pisian'ny Tropicom izay misehatra manokana amin'ny tontolo ny fizahantany. Teo aloha tsy nisy ny Tropicom dia sahirana ihany ny professionnel du tourisme raha mila fanadina ny resaka serasera anatona an'izy. Maro ny communication izay atao amintsika fa kosa mety sahirana ihany zareo satria dia izy no tena spesialisé amin'ny izy. Nenay koa ny fisian'ny Tropicom dia tena miombana amin'izareo mihitsy zahay zany hoe ny anatin'ny ataontsika hoe paikady amin'ny serasera anatina industrie tsirairay dia samy hafa daholo. Dia ny mampiavaka ny Tropicom dia zareo mihitsy mafinay a zany hoe raha manao onona tsara tsika ohatra dia onona tsara fampisehoana Madagasikara, hôtely a, restaurant sosis dia anisan'izay zany ny ataontsika hoe tanjona anay hoe mba rehefa misy ny Tropicom dia manana ataontsika hoe tsy fanahina intsony zany professionnel du tourisme anatina anay na angataka io a conseil na ihany koa hoampiana Fa nampidirina amponja vonjy maikavy koa ireo dimilahy nitoraka helikoptera nitondra ireo filohana antoko politika UPAR nanao fampielezan-kevitra tany amin'ny kaomina Larobia Vatosoa distrika Andramasina tamin'ny fotoana ny fampielezan-kevitra. Misa dimilahy izy ireo ary voaheloka higadra dimy taona an-tranomaizina sazy miatra avokoa. Izay ihany koa no manana antsika ny vaovao tompoko lahy sy tompoko vavy ampatsevoka aminao vetivety tiage ireo vaovao nisongadina tamin'izany. Nametra-pelana omaly ny governemanta tarihan'ny prime ministra sa Christian manoy ny fampandehanan-jara andavanandro kosa ny ministra tsirairay mandra-pitsanga ny governemanta vaovao apetraky ny filoham-pirenena. Zandary sy miaramila misa sivy ary ben-tanàna misa roa olontsotra dimy no natolotra ny fampanoavana omaly tompon'andraikitra tamin'ny rarafa kanakeriny tany ankazobe. Manomboka efa mijinjavary kosa ireo mpamboly vary aloha eto amin'ny lemaky be tsy mitatatra amin'izao tsara ny vokabary ny tombotra amin'ny 50 isanjato izany raha oharina tamin'ny taom-pambolena teo aloha raha ny fanadihadiana izay nataonay teto amin'ny radio Antsiva. Koatra izay dia mila mitandrina ny rehetra amin'ny sakafo hoanina amin'izao akatoko ny fety izao raha ny nambarany mpitsabo izay nanaovana fanadihadiana. Ankasitrahana feno ianao izay naharitra ny anoatra amin'ny farany vaovao tomboko lahy sy tomboko vavy ary dia mbola manasanao hatrany tsy saraka amin'ny onjam-peon'ny Antsiva amin'ny valora ny feon-gazety.